This is the decor of Tsimana First National Park. It is found over in the south of Anakao. Tsy manam-pesotse, guide touristique, tsy manam-pesotse, mba mandalondalova ato tsy manam-pesotse, mba mitsangatsangana ato tsy manam-pesotse, parka tsy manam-pesotse, mahatolagaga tsy manam-pesotse, miavaka amin'ny hafa. Isan'andro ny rano tsy manam-pesotse, miovaova kolera telo samy hafa. Ny maraina bleu turquoise, lafa midire vert topaze. Après-midi blanc l'été, fotsifotsy mandronono. Hey zao lac tsy manam-pesotse, unique au monde, unique au monde. And this is the national park where famous around the world, because when I sat beside by the attraction was found into the other park around here in Madagascar. Attrait touristique tena magnifique, tsy misy mihoatra zay, fia tsy misy masony, poisson avec baobab antitra indrindra 1600 taona, izay antsoina hoe grand-mère eto Madagasikara. Baobab polygame, baobab souriante, siamois tsy manam-pesotse, mahatolagagany zany. Misaotra Nanahary, lac tsy manam-pesotse, unique au monde, unique au monde. Maro biby miaina isan-karazany ao amin'ny parc tsy manam-pesotse, tortue, sokatre, gidro, maki, flamant rose ao anatin'ny parc. Misy voron-drano mitilitily isan-karazany mahafinaritra, tsy hita n'aiza n'aiza afa-tsy eto tsy manam-pesotse. Mikoaikoaiky te mikoaiky, migongo ty migongo, manao salut, manao coucou, miarahaba, manao bonjour, biby mahalala fomba. Point de vue fijerena ny belle vue panoramique du lac, izay hodidiny ny ala maitso mavana, végétation verdoyante, végétation verdoyante. Association Zanatany vonona hikarakaranao, association Zanatany vonona ny handray anao, association Zanatany guide touristique, sponsor Madame Poupeny, président Monsieur Julien, vice-président Monsieur Zaki, association Zanatany Hori Félix, tarito ndaty reo jo toro lala ao amin'ny parc. Monsieur Freddy atoro azy baobab, fanilo aia fia tsy misy masony, eho masy atoro anay lac tsy manam-pesotse. Fredina matokanao zaho fa tsy ho very. Tsa nao tendry boda alefa ivondeneza rotsirotsio indaty toa eto ehery Cédric tsy manam-pesotse zay. Tout ça, les attraits touristiques dans notre parc. Venez nombreux, mes amis. Ekipa.